mbola manonona ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo ho amintsika rehetra ry havana malala. Ny mofinainantsika amin'ity androandroany ity dia araka an'izay ito amin'ny mpanjaka faharoa toko fahafito ambin'ny folo ny andininy fa efatra amby roapolo ka hatramin'ny andininy faha valo amby roapolo. Nde ho vakina zany amin'ny anaran'i Jesosy tompo ry havana. Ary ny mpanjaka ny Asiria nitondra olona avy tany Babilôna sy Kôta sy Ava sy Amata sy Servaima ka namponina azy teny amin'ny tanànan'ny Samaria ny solon'ny zanak'Israely. Dia nahazo an'i Samaria ireny ka nitoetra teny amin'ny tanànany. Ary raha vao nonona tao ireny dia tsy natahotra an'i Jehovah, ary Jehovah kosa nampandeha ny liona hamely azy ka nahafatesany reny izy. Dia hoy ny olona tamin'ny mpanjakany Asiria, ny firenena zay nafindranao sy namponeninao eny amin'ny tanànan'ny Samaria tsy malala zay tokony atao amin'ny andriamanitry ny tany any, ka dia nampandeha ny liona hamely azy izy, ary indro nahafatesany reny izy noho ny tsy fahalalany ny fanaon'ny andriamanitry ny tany. Ary mpanjakany Asiria nandidy hoe irao ho any amin'ny anankiray ampisorona zay nentinareo babo avy tany, ary aoka handeha izy ka hitoetrany dia aoka mpianatra azy zay tokony ho atao amin'ny andriamanitry ny tany, amin'ny andriamanitry ny tany any izy. Dia tonga ny mpisorona anankiray avy tamin'izay efa nentiny ho babo avy tany Samaria ka nono natao Betela dia nampianatra azy zay fahatahorana an Jehovah. Amen. Ray masonao manamasinany amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Vavaka isika ry havana. Omena haja sy voninahitra mandrakariva ny anaranao ry Andriamanitra ray tsy toa mahefa ny zavatra rehetra fa mendrika n'izany tokoa ianao. Misaotra fa mbola azominao amin'ny famindranom-ponao zahay ka mbola toy izao, ary afaka miheno ny teninao ihany koa. Noho izany dia miasa ty anatinay rehetra mba anokafanao ny fo sy ny saina sy ny fanahinay ry Tompo, mba ho velona tokoa ka ho afaka mandray ny teninao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ary nanaovana an'izany bavaka izany. Amen. Rehefa milalo amin'ny Tompo raha atomboka hatreo amin'ny andininy voalohany amin'ny toko fahafito ambin'ny folo ity, ny fandiniana ny tenin'Andriamanitra, dia hita tao anatin'izany fa tena naditra tokoa ny Israely teo ambanin'ny fitondran'ny mpanjakany zay tsy iza fa Osia zanak'Ela tamin'izany fotoana izany. Tena azo lazaina fa mafy atoka tokoa ity firenena ity, na dia efa nanambarana ny tenin'Andriamanitra aza, efa naniraka mpaminany teo aminy Jehovah Andriamanitra mba ilaza amin'ny marina rehetra sy ny sitrapon'Andriamanitra, kanefa tsy norara iny ty firenena ity zany. Ny andininy fahatelo ambin'ny folo sy ny andininy efatra ambin'ny folo no ahitantsika an'izany zao mivaky ny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Nefa ny mpaminany rehetra sy ny mpahita rehetra dia nasain'i Jehovah nananatra ny Israely sy ny Joda hoe miala amin'ny lalanareo ratsy ary tandremo ny lalàna sy ny didiko. Kanefa tsy niaino izy fa nanamafy ny atony. Zany ny riavana amin'ny zava-misy tamin'izany fotoana izany, ny rana amin'ny mpaminany. Saingy izao tsy nihaino ny olona, ny zavatra nahagaga aza dia ny Andriamanitra ny firenen-kafa indray ny natahorany fa tsy Jehovah Andriamanitra. Amin'ny andininy fahafito nahitantsika an'izany hoe fa natahotra zay andriamanin-kafa izy. Lasa ny andriamanin-kafa ny natahorany. Vokany ry havana malala, navelan'Andriamanitra no raviraviany ny firenen-kafa izy, ary dia tena natao sesitany ihany koa. Ary ny Asiriana nanao an'izany tamin'izany fotoana izany. Misy lesona azo raisina sahady ao anatin'ny tena ny amin'izany fampidirana izany ry havana malala, dia izao: mitera-doza eo amin'ny fiainan'ny olona na ny firenena ny fialana amin'Andriamanitra marina. Mitera-doza ny fiatana amin'Andriamanitra. Tsy mahasoa ny firenena zany fa vao mainka tena mitera-doza tokoa ry havana malala. Zay no zavatra azontsika raisina voalohany ao anatin'izany. Fa iverina amin'ity perikôpantsika ity tsika dia ny andininy faha efatra amby roapolo ka hatramin'ny andininy faha valo amby roapolo.
voalohany eto a dia tsy nisy Israely indray no mitondra ny tseran'ny aina fa ireo vahoaka hafa avy any Babilôna, Kôta, ny Ava, ny Hamata sy ny Servaima. Ireo vahoaka ireo zay namponena ny mpanjaka ny Aseria any amin'ny tanin'ny Israely any Samaria. Zany manko ny zavatra nitranga rehefa sesitany Israely dia nentiny ty mpanjaka ity hitoetra ao amin'ny Samaria, any Samaria, ireo vahoaka hafa rehetra ireo. Inona ny zavatra nitranga tao anatin'izany? Nisy loza ihany koa nitranga rehefa malala. Satria nahoana? Ny zavatra adinon'izy ireo dia zao, ity tany ity dia tany efa nifanaovan'Andriamanitra, efa nanaovan'Andriamanitra fanekena tamin'ny razam-ben'i Israely fa omena azy. Raha manko ny Genesis 7:10 isika dia zany no hitantsika eo. Omeko anao ny tany Kanana, ny tany fivaniana anao, dia ho anao sy ny taranaka ao mandimby anao. Kanefa moa dia ny firenen-kafa indray no misosoka monina eto namponena ny mpanjaka any Samaria. Inona ny vokany? Ary rehefa niresantsika teo, nitera-doza lan'ny liona ireo vahoaka ireo, ary Jehovah nampandeha ny liona hamely azy ka nahafatesany reny izy. 5:20. Zany hoe fahoriana meopapana no nitranga tany tamin'izany fotoana zany. Zao no lesona azo raisina ihany koa rehefa malala amin'ny alalan'izany tenin'Andriamanitra izany. Tsy andeferan'Andriamanitra ny mandroba zay efa voatendriny sy voatokany ho an'ny vahoakany. Tsy eken'Andriamanitra. Efa nanaovan'Andriamanitra fanekena tamin'ny razany io fa ny Israely no mena azy. Nefa ny hafa indray no misosoka andeha hitoetra any. Zany ange no tsy androbana ny fananany fiangonany. Ary tokony hitandrina hatrany ny vahoakan'Andriamanitra na koa ny hafa amin'ireny fanaovana ankeriny na fangalarana mivantana ny fananany fiangonana ireny. Mila mitandrina. Anisan'ny atao hoe olana lehibe eo amin'ny fiainan'ny fiangonana, saika mahazo vahana ny fiainan'ny fiangonana indrindray dia ny fisian'ny olona sasany atao hoe mibodo na manao ankeriny na mifetsifetsy ny fananany fiangonana. Everin'ny olona tony tsy misy mantsy Andriamanitra ny dikan'izany, ary tsy matahotra ny olona zay ho azy ihany ny fantany. Fitiavan-tena ny dikan'izany dry avana malala tena fitiavan-tena ny dikan'izany. Ary mampatsiahy ny fiainany Ananiasy sy Safira any amin'ny asan'ny apôstôly taty amin'ny testamenta vaovao, zay atao hoe ratsy tokoa. Koa raha misy atao hoe fananany fiangonana zay tena fantatritsika fa tena amin'ny fiangonana, dia aokontsika tsy alai-panahy hifetsifetsy na aka azy ireny ho antsika manokana, fa tena fandrobanany an'Andriamanitra ny fanaovana an'izany, ary tena hoe tsy mahasoa tokoa. Tena tsy mahasoa. Zao ny tenin' Jesosy, omeo an'Andriamanitra zay an'Andriamanitra. Rehefa mitompo dia mitompo tokoa. Ny zavatra faharoa dia ny fahitana fa rehefa tonga tany ny Samaria ireo olona nentin'ny mpanjaka avy any amin'ny firenen-kafa ireto dia izao tsy mba natahotra an'Andriamanitra izy ireo, fa zay fomba ny ainany tany amin'ny toerana nisy azy ihany no ny ainany tato amin'ity tany ny Samaria ity. Zay tsy inona fa ny fanomponan'Andriamanitra hafa, ary nataony avokoa ny fikaraza-pivavahana rehetra tany amin'ny taniny. Nataony teo amin'ny tanin'ny Israely, natao Samaria. Hita revana fa tena tsy natahotra an'Andriamanitra tokoa reto vahoaka reto. Ny 5:20 no milazatsika amin'izany, manambaratsika amin'izany. Ary raha voanono natao ireny dia tsy natahotra an' Jehovah. Tsy natahotra an'Andriamanitra, tsy ny raharan'Andriamanitra, tsy ny raharany fisian'Andriamanitra akory. Hita ihany koa fa anisan'ny tena nahateritra ny Jehovah Andriamanitra ny nanaovana ny tany no tony ny tanàna natao hoe kianjan-jolahy.
natezitra n'andriamanitra andriavana ka nanaovana an'izao adalàna rehetra zao. Efa zany aneny natezitra n'andriamanitra tamin'ny Israely ka nandroana ny Israely tao amin'ny taniny. Nefa dia zao mbola izany ihany no nataony reto firenena tonga eo amin'ny tanin'ny Samaria reto, mbola izany ihany. Tena tsy akasitra an'Andriamanitra ny fametavetana ny taniny eo amin'ny taniny. Ary sarom-piaro amin'izany Andriamanitra ry havana, tena sarom-piaro izy. Ity zava-misy ity dia toy ny tandindona hamelaran'Andriamanitra ny famonjena ho an'izay ny tilisa. Rehefa mafy atoko zay tsy miraharaha ny famonjena ny jiosy. Nataon'Andriamanitra ho antsika tokoa ry havana malala ny famonjena ho an'ny olona rehetra. Ka ho antsika dia tokony ho tandremana ny tahaka an'izay nataony reto olona avy any ivelany tonga tao Samaria reto. Tokony ho tandremana. Mahafinaritra fa tonga ao amin'ny fiangonana tokoa isika na ny olona manolo tena hivavaka, hikatsaka fiainana, mikatsaka ny fiainana mandrakizay. Tsara zany rehetrarehetra zany. Kanefa ny mampalahelo indraindray dia zao tsy vonona ny ova isika. Tsy vonona ny ova. Zay efa niaina antsika sy nataontsika tany ivelany, zany hoe tany amin'izao tontolo zao, zany ihany mbola iaina antsika ao anatin'ny fiangonana ary tsy te hiala amin'izany tsika. Tsarovy ry havana malala fa tena tsy akasitra an'Andriamanitra ny zavatra tahaka an'izany. Nanompo sampy ny olona tany ivelany tany amin'izao tontolo zao, tonga ao amin'ny fiangonana mbola miazona ny fanompo-tsampy ihany ary tsy te hiova amin'izany. Niaina tamin'ny fahavetavetana ny olona teo aloha tany fombonisy tany amin'izao tontolo zao, tonga ao amin'ny fiangonana mbola zany ihany no tiany iainana. Ary ohatr'izany no nataony reto vahoaka tany reto vahoaka zay tonga tao Samaria reto. Ary nampalahelo an'Andriamanitra tokoa zany. Tsy ariavana, tsy eken'Andriamanitra ny zavatra tahaka an'izany. Ny sitrapon'Andriamanitra dia ny hanarahantsika sy ny ankatoavantsika ny teniny rehefa tafiditra ao amin'ny fiangonana isika. Zany no tena sitrapon'Andriamanitra, ary zany indrindra no antony nanirahany mpanjaka ny Asiria mba hakahaingana ny tosorona any amin'ny Israely izay any ampahababoana tamin'izany fotoana izany, amin'ny andiny fafito amby roapolo nahitatsika an'izany. Mba ninona? Mba noro azy ireo ny tsara ho fantatra rehetra sy ny zava-panahy tsy maintsy iainana ao anatin'ity tanin'ny Samaria ity, izay tanin'Andriamanitra. Andiny fahinina amby roapolo. Dia tonga ny mpisorona anankiray avy tany amin'izay efa nentiny Hobabo avy tany Samaria ka nonona tao Betela, dia nampianatra azy zay fahatahorana ny Jehova. Andiny fahinina amby roapolo nahitatsika an'izany. Zany hoe nanafatra ny mpanjaka ny Asiria, makanareo mpisorona. Mpisorona zay babo any, ilay nobaboana zany, ao amin'ny Israely, ka ento mitoetra eo aminareo mba hampianatra anareo ny sitrapon'Andriamanitra nyity tany ity. Ary tena zany tokoa ry havana. Inona no hevitra an'izany? Ny dikan'izany dia hoe ny hoe mampianatra dia mba hampianatra ny olona hakatoa ny didin'Andriamanitra, mba hampianatra ny olona hatahotra n'Andriamanitra ny Israely. Zay ny tena heviny eto ho an'ity mpanjaka ity. Dia hitany fa ny fiainana amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny tany dia Jehovah Andriamanitra ihany no any azahoana antoka hahavelona n'ireo olona izay oniny eo. Ry havana malala amin'ny tompo, no rahan'Andriamanitra ity amin'izao tontolo izao tokoa Jesosy mba hitaona ny olona hiaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary zao ny tsarovy, izy mihitsy ilay tenin'Andriamanitra tonga nofo ilay sitrapon'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao. Ka ny fandraisana azy dia tena midika ho fahatahorana n'Andriamanitra, na fanajana n'Andriamanitra. Zao mantsy ny teniny, zaho sy ny ray dia iray ihany. Natahotra ny oringana reto vahoaka tany Samaria reto, ka nakapisorona araka ny mbola zantsika teo mba mpianatra azy amin'ny fahatahorana n'Andriamanitra. Koa raha tiantsika no velona, tsy ho lan'ny lioana ilay ratsy zany, dia raisiny tenin'izay ambara sy toriana, tsy mitsahatra eo amin'ny fiainan'ny fiangonana ataon'ny mpanompon'Andriamanitra samy hafa any amin'ny sehatra rehetra misy antsika any avy. Fa zao ny tenin'i Jesosy, zay mandray, zay irahako dia mandray ahy.
ary zay mandray ahy de mandray zay naniraka. Zao no natoko fahatelo ny andininy faharoapolo. Ry amin'ny malalo ny tompo, zava-dehibe tokoa ny fahatahoran'Andriamanitra. Tena zava-dehibe zay tsy inona fa mifankatoavana ny teniny. Noho izany de raisy tokoa ny tenin'Andriamanitra rehetra hanabiazana antsika, hotoriana amintsika. Ary ny tompo tokoa no hitarika antsika amin'ny alalan'ny fanany mba hanaika an'izany. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra ho amintsika rehetra kosa ny fitahiny. Amen. Ivavaka isika ry havana. Misaotra sy mankalaza anao zay Andriamanitro noho ny amin'izany afatra menao anay izany indray tamin'ity andro androany ity. Mamelona ny fananay tokoa ny teninao, ka aza velo andalo fotsiny aminay fa ianao no andrakitra n'izany mba ho tahiry ao anatinay ka hiainanay. De atao foy olona tena makatosy manaja anao tokoa zay amin'ny fiainanay rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo no anaovan'izany bavaka izany. Amen.